Manatra ny arabe indray tompo lasy tompo vavy. Manasa anao ihany koa anaraka ny fandarana sary vidin'ny fahasalamana hatramin'ny farany. Ho an'ny androany dia lohahevitra manodidina ny aretin'ny maso izay indray nisafidiana hoentina amintsika horesahan'ny mpitsabo maso. Ao anatin'izay ireo alergia tena mpahazo ny maso, izany hoe ireo trangana alergia izay hita matetika mahazo ny maso. Ho azavainy ihany koa ohatraohatra ny ahoana ny fisehon'izay, inona no mety mahatonga azy, manahoana ihany koa ny fitandremana rehetra sy ny fitsaboana. Dia ary indray ny fandarantsika hatramin'ny farany. Fahazakana trangana zavatra mahavony maso no antsoina hoe alergia eo amin'ny maso. Raha faritana tsotsotra ny alergia dia hoe tsy fahazakana zavatra io. Mety rivotra, mety hazavana, mety setroka, mety zavatra hoanina ihany koa nefa dia voatelina. Rehefa avy eo mivoaka any amin'ny maso izy io zany a, ary indraindray mety fanafody koa aza. Zay mety ny hoanina tsy fidiny fa tsisy dokotera akory ampiditra fanafody aminao dia hoe atonga alergia aminao zany. Fa ndraindray eny mpinanana azy iny vao fantatra izy hoe misy zavatra tsy zaka zany. Maro no fambara fa voan'ny alergia ny maso, anisan'izany ohatra ny didy. Manomboka mangididy zany ny mason'le olona de mihoatrohatra izy dia indraindray lasa miteraka tsiranoka le izy amin'ny voalohany le tsiranoka dia ohatran'ny rano ireny fotsiny, ohatran'ny ranomaso dia miha matevina tsikelikely dia rehefa avy eo dia lasa misy nananana aza indraindray, indraindray tena manao an'izay. Dia manomboka mivoaramena le mason'le olona na olon-dehibe io na zazakely dia mety tratran'izay ihany koa. Atahorana hiteraka tranga hafa ny alergia mpahazon'ny maso toy ny fisian'ny nofotra toy ny tavikena izay manakona ny anakandria maso. Manomboka mikosokosoka an'le maso le zazakely na le olon-dehibe satria tena mangididy le izy ary tsy zaka mihitsy zany. Rehefa amin'izay fotoan'izay dia lasa indraindray misy fotsifotsy izay manomboka manakona an'le le boribory maintimainty amin'ny maso io zany, manomboka takonana pterygion moa ny matetika ny antsoina anazy zany satria mangididy moa le izy. Ohatra n'ireny le tafikena manomboka manakonakona maso ireny ny fijery azy zany. Zay mahatonga ny dokotera, mahatonga an'le olona manantona ny tompom-pitsaboana avy eo na ny dokotera maso mikarakara an'iny satria manomboka manakona ihany koa ny fijerin'le olona izy amin'izay fotoan'izay. Mety ho simba ihany koa ny cornet ka hiteraka fahajambana. Fa misy koa ny mety ho vokadratsy dia mety le fotsifotsy amin'ny maso io mihitsy antsoina hoe cornet. Io mihitsy zany no simba vokatry le kosokosoka izay ataon'ny tanana amin'le maso. Izay moa no antsoina hoe lasa maniry ohatra ny olatra le izy rehefa avy eo keratokona no anaran'izay dia lasa kilasiana any amin'ilay hoe jamba mihitsy le olona. Mety ho ny maso roa mihitsy no ovo raha toka tsy voatsabo ny alergia mpahazon'ny maso. Misy fiatraikany ratsy eo amin'ny andavanandro n'ilay marary ihany koa izany. Lasa misy fiatraikan'izay any amin'ny fianaran'le zaza ohatra, lasa tsy afaka mianatra intsony izy, lasa ohatra ny olona jamba na ny fiainany andavanandro. Raha any amin'ny asa moa zany dia fantatsika efa lasa any mitraika koa any amin'ny asan'le olona le izy, lasa mety tsy hametrahan'ny olona andraikitra intsony mety afindra toerana na mety hisaoran'le orinasa mihitsy izy vokatry ny tsy fahitana zany, ny tsisy asan'ny vitany intsony zany. Ary zay ny antony anazavainan'ny olona hoe azo atao tsara ny misoroka sy mitsabo antia alergia mikasika ny maso ity zany. Tsy tokony ho tsinotsiniavina ny alergia mpahazon'ny maso.
ny mandeha ny amin'ny mpitsabo no vahaolana vao miseho ireo fambara ireo. Rehefa misy an'ireo karazana sotra retina izay voalazako ireo amin'ilay olona na amin'ilay zaza dia tsara ny tonga dia manantona tobim-pitsaboana haingana. Tena ilaina ny manantona tobim-pitsaboana indrindra ny karakara mikasika ny alergia dia jerena fa azo tsaboana tsara io zany. Ny fomba ataon'ny dokotera dia tsotra fotsiny ihany. Izy tsy dia hijery loatra hoe haina e misy tobim-pitsaboana manao an'izay hoe jerena hoe inona ny mety mahatonga ilay maso anao ohatran'izay fa misy koa le fikarakarana manokana hoe voatonga amin'ilay dokotera na ny amin'ny tobim-pitsaboana zany ohatra ny anay ity zany dia tsy maintsy diovinay mihitsy aloha zany le maso, diovinay koa le vatan'ilay olona izay nanangona an'ireo karazana akora izay mety niteraka an'ilay alergia. Ohatra amin'izany zao ny fihinanana an'ireny zavatra be akora simika ireny. Misy ihany koa ny sakafo mety mampietsika ny alergia mpahazo ny maso. Misy karazana sakafo izay mety mampietsika azy io le hohanina mihitsy zany izay tiana iresana izay ireo no tsy maintsy amboarina. Ary misy ny torohevitra izay omenay a ny marary izay tonga ety. Misy taratasy moa zany a mirakitra an'ireo karazana sakafo izay tena atahorana. Matetika ireo a sakafo be akora simika mamy loatra dia sakafo mety mamono an'ireo antsoinay hoe mikrobiota ao amin'tsinay eo zany satria misy ifandraisana ny alergia sy ireo karazana bakteria kely izay mivelona ao amin'tsinaintsika. Bakteria tsara izy ireo zany ka raha misy sakafo izay manimba azy ireo dia mahatonga ny hery fiarovana koa hikorotana satria ny alergia dia avy amin'ny fikorotanany hery fiarovana dia miteraka an'ilay karazana sela amin'ny hery fiarovana antsoina hoe immunoglobuline E zany dia miakatra be zany ny abetsaka izy ireo la zavatra io a rehefa atao any amin'ny analizy dia izay no mahatonga an'le metsika zany a le alergia. Tadidio fa ny 70% ny selan'ny hery fiarovana dia ao amin'ntsinay io no misy azy ka rehefa mikorotana ireo bakteria ireo mikorotana antsinay dia mikorotana ihany koa ireo sela ireo fiasan'ireo sela ireo dia mikorotana ny alergia dia metsika izy rehefa avy eo. Ny tsy fahatombanana ao amin'ntsinay araka izany no mampietsika ny alergia. Noho izany zany a tsy hoe fady na hoe alergika an'ireo sakafo ireo la olona izay mantsy ndrindray mampifamadi any olona tsy alergika an'ireo sakafo ireo izy a fa tsy mamono mikrobiota ireo dia la mikrobiota no lasa mikorotana dia mikorotana koa ny fiasan'ny hery fiarovana dia mihetsika foana zany a la alergia an'la olona. Tsy vitan'izany fa ao amin'ny otsinaiky eo dia misy ny sela selan'ny mitovy any amin'ny atodoa mihitsy selan'ny atodoa dia mifandray tendro amin'ny any amin'ny sy any amin'ny atodoa mihitsy a ireo sela ireo amin'ny alalan'ny antsoina hoe nera vaga dia rehefa mihetsika koa ratsy koa ny eo anatin'ny tsinay eo zany a vokatry ny sakafo izay hoan'ilay olona dia lasa mihetsika koa ilay stress. Miara-fehezina ireo tranga roa ireo izay vao afaka sitranina ny alergia. Fehezinay zany a ny stressinao a amboarinay ny mikrobiotinao zany a dia lasa tsara ho azy a ny alergia ny masonao lasa sitrana ho azy izy a rehefa avy eo. Na zany na tsy zany ary a dia fehezinay koa ilay hoe immunoglobuline E amin'ny alalan'ny fanampianay a ny glande surrénale. Les glandes eo anatin'ny eo ambonin'ny rayon misy azy ampianay izy io a mba hamokatra cortisol tena ilain'ilay vatan'ny alergika izany hoe tsy be loatra nefa tsy kely loatra dia lasa tsy hihinana fanafody intsony izy a mandra-pafatiny a ary tsy hanao n'ireny kolira ireny intsony izy a rehefa tonga mitsabo tena aty aminay amin'izay fotoana izay. Misy ihany koa ny dingana rana amin'ny fitsaboana ny alergia mpahazo ny maso. Ny fitsaboana moa zany izay ataontsika dia tsotra ihany hoe amin'ilay voalohany a fanadiovana zany verina avy eo izy a afaka ray volana
intelo zany isam-bolana, isan-dro volana intelo a, isatelo volana ihany koa zany a intelo. Zay no fitsaboana zany a amin'ny alerzia ny maso. De rehefa aorianan'izay tsy mihinana fanafody intsony lay olona na kely aza fa misy an'le torohevitra ara-tsakafo fotsiny a no arahana zany. Raha sanatria moa ka manota lay olona dikan'izay hoe mihinany tsy fihinany a dia zatra tokony aza mihinana an'izao nefa tafihinana izy de mety miverina kely fotsiny la izy de makaty aingana izy a de misy fandraisana tanana hafa indray zay ataonay a mikasika an'izay de ampianarina lay olona mba hahay a hifehy foana ny ara-tsakafo zany. Raha fehezina mety mahajamba ny alergie mpahazon'ny maso ary tsy tokony atao ambanin-javatra ny fitsaboana azy. Raha fehezina zany izay voalaza izay dia azo atao tsara ny misoroka tsy mitsabo ny arety maso vokatry ny alergie. Mety ajamba izy io a raha ohatra ka atao a antsirambina na tsirarahina fa najamba ry izy a vokatry ny alergie a dia misy a ny fiaraha-miasa amin'ny dokotera maso izay nianatra an'izay a sy ny mpitsabon'ny alergia etsy aminay tya dia azo ataony mandidy an'la olona de rehefa vidy zay de mahita ohatra ny olona anao be dehibe ny olona efa natao an'izay a de lasa afaka mianatra amin'izay izy a afaka miasa toy ny teo aloha zany fa lasa jamby izy a teo aloha fa nahiratra izy a akehitriny. Ary tsika koa aza varivariana hoe azy arety maso kely koa ve de maninona entina any amin'ny dokotera raha vao misy an'ireo sorotra aretina voalazareo a fa misy ny fanafody a zay azo ifehezana an'io a toe-batana alergie io zany a tsy voaterenina fanafody mandramaty ianao. Zay ihany koa no mamarina ny fandaharantsika ho an'ny androany antenainay fa nitondra torohevitra nitondra toro lalina ho antsika iny lohahevitra nysafidiana iny lohahevitra vaovao mihitsy indray no entina aminao amin'ny heriny anio toy izao mandravitafy indray ary sy tompo klasy toko vavy.